Wow! Croque Choco, Rosé sucré, Choco Burst, Cornflakes nature. Quel sera votre préféré? Fabriqué avec fierté à Madagascar. Nutrifood, mangez bien, mangez sain. Sy ny Orange, eo anilanao. Nolotra ho anao. Ahoana tompoko? Ay, Géral dia Barabasy zay le. Ya, tadidiko ka. Ianao le niantso anay vao maraina be hoe mba mandalo kely aty amin'ny espace. Anareo. Nanao ahoana aloha ny fety e? Nahafinaritra be mihitsy, afa-po zay tamin'ny sakafo a. Tamin'ny zava-maneno le DJ koa tonga dia Nandihy be. Za io ary mbola makinafina. Niambina sakafo ary nentinay mianakavy tamin'ny sachet mihitsy. Tsy lany. Be dia be ilay izy. Be da be. Ah, iny tsy maninona ho entinareo rehefa efa natokana ho anareo mihitsy ka. Fa ahoana, inona ny antsoinao misy zavatra dinidininay angaha sa hoe ahoana madama? Miresaka an'izay nareo. Tsy izany mantsy hoa fa tamin'ilay nareo taty iny an, dia be dia be ny zavatra simba tato aminay. Maditra koa le bandy akamantsika ireny. Tena. Afaka mamimamy koa ry zalahy dia tsy miala tsiny e. Ie, ny latabatra izao efa nisy anaky telo tapaka. Zany an! Seza angambany efa anaky dimy teo, mamo zareo dia tsy haiko ny karazany. Ito mihitsy le njenao mihitsy le nitsangana tamin'le selon le dia teo ambony seza ianao. Ka le haka sary mba hoe fahatsiarovana tamin'iny dia amidina. Ie, ka zao zao simba le zavatra e, nefa ny zavatra. Alao fa soloina ny amin'iny madama fa raha vola efa manana izay. Ankoatran'izay dia ny vera sy ny sotro nisy ny vera vaky a. Dia ny sotro sy ny fourchette tsy hita daholo ny ankamaroany. Zany an? Mbola nisy nitondra. Nisy nitondra koa zany. Za sûr. Sao dia lasa any amin'ny kitapo Mbola ka tonga dia pahena ny anazy e. Isao daholo madama dia pahena. Le bandy akamanao reny mihitsy ny ohatran'ny taty le kitapo ty. Tsy dia tena resa-bola loatra fa tsy dia tena resa-bola loatra fa le le fanajana sy le toe-tsaina. Teneniko anao fa io trano io zao vao avy nosasana iray manontolo mihitsy ireny ary zao mbola misy mandomando. Fa tena nikorotana sady loto miparitaka, vary masaka miparitaka, toaka miparitaka, nisy nipipi teny amin'ny sisin'ny tranonay teny Firy ny mpiasan'i madama e? Tonga dia nopahina daholo ny isan'ny mpiasan'i madama Ramose a, nanadio. tsy vitan'ny resa-bola fotsiny ange ilay izy e! Dia akamanay ao madiditra rehefa mamamy dia mipipipi eny amin'ny sisisisiny eny zalahy fa. Fa tokony ampianarinareo izy hoe misy WC manana WC ange zay ato e, dia tokony hoe nandeha tany, na dia hoe mamy tahaky ny inona ara fa olombelona ange manadio an'ilay trano e! Tsy dia resaka bizna atao dia bailleur angaha dia andoha andefa tsy haiko makety andro. Ramose a, tsy le vola hoa no olana, fa mba tokony mba hajainareo kosa le toerana Eny ka le namana koa indraindray mamimamy de marina Hay, ihany de fa. zao, itsy Taty zany le vola. Oay! misy akanjo adino. Io le bola. Ao anatiny ao ohatra misy Misy portefeuille misy vola. Anah io. Zany enjikenjehinao kay zany adinao aty le izy. Ary nareo tsy mangalatra. De ohatra misy téléphone koa raha tsy diso aho. Anah mihitsy zany. Fa moa tsy maka De io koa no tena niantsoako anareo fa na izany na tsy izany ary mba mieritrereta ihany amin'ny manaraka hoe rehefa mankaty an-tran'olona dia mba hajaina ilay izy. Marina hoe mandoa vola nareo an, fa na izany arany. Zay e! Tena manaja zay. Eo misaotra. Aleo le blouson fa sendra dimy fanindroany indray. Tsy voavidy vola ny fanajana sy ny fahalalam-pomba, araho ny lamina efa napetraka. Coupé! Dans la boîte!